Fa eto izany an, rehefa otriny hoe ahitana hoe ahitana taratra ny fahantrana sy ny tsy faha ny sy ny ny fananana ny telephone fa mbola misy zavatra hafa, eo koa ity tomobile. Fampizesizesy tamin'ny tomobile e, mi-quitter izany ny sasany hono e, asiana feona brrr, asiana CD koa ao e, ny changeur lasa hoe chargeur koa nefa ny changeur kay ny anaran'iny zavatra iny fa tsy chargeur, ilay apetaka ary amin'ny vodin'ny tomobile ary iny. Samy asiana kizesizesy aby isan-karazany fa ny zavatra tsy maha-hendry ny mpanana tomobile dia ilay olona sasany te hanan-karena ilay mamaky tomobile. Nisy bandy namanay tena tratra mihitsy tamin'io. Napetrany teo amin'ny treize mai teo ny tomobilany. Vetivety teo izy, tonga tany amin'ilay birao nandehanany lery, tonga saina, oay, adinoko any anaty tomobile ilay kitapo. Verina. Sokafana ilay kitapo, sokafana ilay tomobile. Tsy eo ilay kitapo. Ahoana? Nisy namaky ny tomobile. Tsy eo ilay kitapo. Tsy eo ny radio kasety. Nisy namaky ny tomobile. Ary ilay kitapo mihitsy izany no tena nalainy. Ilay kitapo tsy nisy vola tao agnatiny fa nisinisy karakara-panondro, nisinisy dossier dossier. Dia nirefandresaka tamiko moa lery izany dia niteny. Za lty tena mahakaleo ahy mihitsy le mpamaky tomobile fa ndeha ho fandrihako eo manaraka, asiako kitapo mihitsy ny ao anatin'ny tomobilako ao fa ho feno kitay ao anatiny ao. Dia hoy izy a, mety tokoa lty zany e! Fa aza adino fa ao anaty baiboly ao misy hoe fa ho avy toy ny fiavian'ny mpangalatra aho. Izany hoe tsy fantatrao mihitsy izany hoe rahoviana na rahoviana ialahy no hisy hamaky ny tomobile ialahy. Ialahy hitondra tay ihany isan'andro izao. Agnaty kitapo io dia tay ihany. Mety ho afaka roa volana vao hisy hamaky ny tomobile. Mety ho afaka dimy taona vao hisy hamaky. Ialahy hitondra tay isan'andro izao. Isaky ny handeha hiasa maraigna zany lah dia itenen'lah le zanak'ilah igny izy, ô rankizy a! Mba prépareo kely ange ny entan'i dada e! Le kitapo tay koa ve ry dada? Hein! Ary io tay io an, amin'ny voalohany ihany mbola mandomando, fa rehefa avy eo maina. Tapa-bolana angambany io dia efa maina mikaraikona mihitsy ny ao agnatiny io. Fa elah anefa tsy voatery ho irery ny kitapo entina fa tsy maintsy mitondra kitapo roa. Ny raika tena misy document tokoa, ny raika efa misy tay ao agnatiny ao. Ary hisy hi-remarquer, vao miala ao an-tragno elah maraigny, ka ny garage-n'ny lisany somary lavidavitra ery misy ny tomobile. Vao mandeha eo izy dia efa hitan'ny olona manodidina, iny indray ilay kitapo feno tay. Tsy maintsy handeha ny resaky ny manodidina. Tena kitapo tay ange iny hoentina iny e! Fa ny ho loza! Tonga ary amin'ny ministra ialahy, nifamadika ilay kitapo. Sokafana, ah, mba azafady hoe le dossier eh. Sokafana. Tay le. Adino.